Nampitondraina ny lohateny hoe Ohatranao ihany. Mihainoa finaritra. Mavo! Saholy! Ela akia izany a! Manao ahoana akia? Izao salama hitan-dry izao e! Salama vatana, tsy marary, tsy maninona. Tena marina akia izany, fa mba aiza hoa Rakoto e? Ah, tantara lava be akia izany Saholy a! Fa ahoana akia? Tantarao e! Sa aleontsika hisakafo kely ary amin'ny gargoterie e? Dia izaho no miantoka. Tsy mampaninona an-dry ve? Ndao ary e! Dia ahoana tsara hoe akia momba an-dRakoto izany? Hum, nisaraka akia izahay ah! Fa dia nahoana loatra e? Nefa anie akia nareo tena mifankatia ery e! Ka hitan-dry e! Teraka vavy kely izay akia izahay ah, dia indrisy anefa fa manana fahasembanana io zanakay io. Dia tsy tia ve ilay zaza? Tsy hoe tsy tiany e, fa tereny hiteraka zaza hafa indray satria hono zanaka manana fahasembanana izany tsy afaka hianteherana mihitsy rehefa antitra. Dia naninona raha niteraka akia? Ka eo indrindra ny olana e, tsy nety nahazo intsony. Dia lasa izany Rakoto? Ie, tady vehivavy hafa any hono izy kia, fa hatramin'izao izy tsy hita popoka intsony mandrak'ity ny androany. Mba lalina akia izany. Fa firy taona izao ilay zanakareo raha tsy madiso? Tena efa 23 taona an! Sahady dia mianatra? Zahay kosa aloha no tena isaorako an'i Avo e! Tena mahay izy. Tandrimo, efa bac plus cinq izao ny diplaoma ananany. Saingy ao anatin'ny fitadiavana asa anie izy izao ki e! Hono hoa, sao dia mba mahita akia ndry a! Mahita akia izaho izao fa ny olana izao hoe ity izy manana fahasembanana. Fianarana aman-taona maro izay aza ve akia vitany dia asa ve dia tsy ho tratrany izay atao amin'izany e! Ka ndry ange ry Mavo vao mahita an'izany sy mahatsapa an'izany fa ny olona tsy hieritreritra an'izany mihitsy e! Hay! Tena mampalahelo ahy akia le zanako. Efa orinasa firy anie akia izay e! Liana ery vao mahita an'le mari-pahaizana. Nefa vao mahita ny fahasembanana koa dia mihemotra daholo. Lalina akia izany fa aleo ary omeo anah ny laharana finday azahoana anareo e! Misy namako izany iresahako dia raha raikitra dia antsoko nareo. Eny ary e! Omeko an-dry ity. Andao amin'izay ary andeha aloha fa rery ao an-trano ao ange akia izay ilay zanako e! Dry, mamy tokoa akia ny zanaka e! Ary ny an-dry kosa hoa mba firy e? Tsy namokatra e! Izany? Hono hoa fa iza tokoa moa vadin-dry ity e? Na vady aza angaha misy e! Izany e! Izao akia, ny resaka tena tsy asisy rahoviana, na mbola tohizana am-parivony andro ara tsy ho lany mihitsy fa misaotra betsaka aloha e! Tena afa-ketaheta sady mba afaka nizara an'izay nanahirana koa e! Tsisy sorona retsy a! Mampamangy! Io. Mino a! Niantso teo akia izay namako izay a! An! Naman'i Neny izy izany ka! Tsy fantatry ndry izy e! Fa mahita asa hono izy. Marina ve izany ry Neny? Dia rahoviana izy no hitondra anà ka? Amin'ny larobia hono raha ohatra ka tsy misy ny olana e! Manaovy ndry metimety tsara an! Faly aho ry Neny a! Nefa matahotra. Inona indray no mampatahotra an-dry eo izao ka? Ka ny olona anie ry Neny vao mahita ny fahasembanako dia miembotra na dia Mahita an'ireo mari-pahaizana ananako aza e! Aza kivy amin'izany retsy na manary toky ah! Manàna finoana dia mahereza mivavaka. Fantatr'Andriamanitra foana anie izay mahasoa an-dry e! Ndao aloha tsika hatory amin'izay ka! Ndao arany e! Audio! Bonjour Mireille! Ah Saholy, bonjour! Mazoto toerana nareo? Inona ny azoko atao anareo izay? Tonga akia izay amin'ilay resaka nifanaovantsika iny a! Ah, resaka inona moa izany? Resaka asa akia! Hay moa! Fa fa iza ilay olona? Ito tovovavy eto akaiky eto ito. Io ve? O ry Sahola a! Ataoko ahoana ny hampiasa olona manana fahasembanana? Eny fa na dia ny hanenjika ora fidirana ara ve ho tratrany e! Azafady tompoko, vitako ny manatratra ze ora omenareo anay e! Tena miala tsiny ry reto a! Tena ny ato aminay a! Mikaonty daholo na bika na endrika na ny fomba fitafy rehetra rehetra, tsy hitanareo nga io sekreterako nandray anareo tao amin'ny voalohany io? Mba raiso moa akia izy a! Izy anie tsara tarehy sady manam-pahaizana e! Ka raha hitan-dry hoe tsy ho vitany ilay izy dia afaka roasin-dry. Ka tsy kilalao nge akia izany asa izany e! Aa! Tena miala tsiny akia, tena tsy afaka handray azy mihitsy aho. Zany ve akia? Eny ary e, alao zay ary andeha fa veloma ndry. Eny e, veloma dia mirary soa anareo aho. Miala tsiny indrindra akia ry Mino fa tena ohatran'ny hoe namitaka an-dry izany za. Aa, efa nampoiziko. Tsy misy tokony hanaovanao azafady e. Za ra tena misaotra betsaka anao. Mahereza hatrany akia fa tsy maintsy mbola hita hasy ndry any aoriana any a. Misaotra betsaka, fa ohatran'ny malahelo kely hoa za e, tsy misy dikany ny anarako, i Neny sahirana nanao ze hahatafita anah, nefa indrisy tsy mba afaka hamaly valibabena anazy an. Aza kivikivy izany hoa ndry, ary manàna finoana, ary andao ndry ateriko amin'izay fa mitaintaina izay Neny. Efa ato ianao fa nga ndeha hiasa sahady? Bonjour Neny. Bonjour ianao. Misy zavatra mila lama kely ho any am-piasana any e. Misakafoana aloha na dia izany ary efa vonona ao daholo anie ny sakafo e. Hay efa vonona? Aleo ary aho hisakafo kely aloha raha izany e. Fa ahoana hoa ry Rato? Hum, ahoana ry Neny? Fa maninona moa ianao ity raha mba maka namana amin'izay e? Tsy mamaiky izany ry Neny a! Ka izaho anie efa mba te hitaiza zafikely e! Hum, tonga eo ihany izany ry Neny fa aleo aloha aho handeha a! Tonga eo foana izany rehefa misy ny fotoanako. Eny ary e! Mazotoa ianao anaka. Ee, misaotra. Mino a! Avia misakafo ndry! Dry, ary toa efa voaomana sahady, fa ho aiza ndry izany? Rehefa nivavaka sy nandinika ry Neny dia tapaka ny hevitro fa hiala Neny hitady asa indray aho. Tena mety retsy izany a! Amin'ny fiainana mila faharetana fa na inona na inona miseho teneniko an-dry tsy mihemotra izany fa mandroso hatrany foana. Fa na izany ara avia aloha sakafo e! Ary mofo inona hoa ity ry Neny e? Tena tsy fantatro fa hitako teny an-tsena fotsiny io aloha dia novidiako e! Fa manahoana tsara ihany ve? Oay tsara be ry Neny a! Neny a! Aleo aloha za handeha ka! Ao ary omen-dalana ndry e! Nefa falia foana amin'izay miseho any a! Eny ry Neny a! Ah, ty misy orinasa tsy anjara ho anà ato. Aleo aloha amboarina tsara aloha ny paozy ka. Ody ô! Ody ô! Manahoana ianao? Manahoana tompoko? Mandrosoa dia mazahoa toerana e! Misaotra tompoko! Ka inona ary no azoko atao anao? Raha mila fanampiana aloha dia tsy misy, tsisy fotoana fanomezana an'izany amin'izao. Tsy mila fanampiana tompoko fa hitady asa. Hitady asa? Tena tsy misy asa sahaza anao aloha ato e! Ka za ne tompoko manana mari-pahaizana amin'ireo tolotr'asa ilainareo ireo e! Fa angaha tsy hitanao i kilemanao io e! Tsy mandray olona manana fahasembanana izahay. Mba raiso re za tompoko ô! Sao dia mba tsy mahay teny gasy ary ianao ity e! Omen-dalana aloha fa be ny asa ataoko e! Misaotra ary e! Andriamanitra ô! Fa nahoana loatra e? Dia tena tsy misy orinasa handray anah mihitsy ve? Tsy zakako intsony. Kay, tena fanina aho. Mademoiselle, fa maninona ianao? Avia mipetraha aloha eto e! Misaotra tompoko. Fa marary sa noana? Tena miangatra ny lanitra e! Leo aho! Dia izao foana ve ny fiainako? Mila fanampiana an! Andraso, ty misy vola kely fa ny orinasanay mantsy a, mandalo fahasahiran'ny fotoana voafetra. Ampirimo ny volanao tompoko, misaotra. Tsy mila fitserana na koa hoe fiantrana fotsiny ihany fa fanohanana no ilaiko. Fa fanohanana ohatry ny ahoana izany ka? Ohatra hoe fanomezana asa ho anay manana fahasembanana. Izany hoe mitady asa izany ianao io? Eny tompoko, saingy voahilikilika hatrany noho ny fahasembanana e! Aminao izany tokony homena asa ny olona manana fahasembanana na dia tsy manana fari-pahaizana akory aza? Ka izay ilay fanohanana ilainay, na dia hoe asa vitanay ohatra hoe mampiditra zavatra ao anaty sachet. Te hanao an'izany asa izany izany ianao? Na dia manana fahasembanana aza aho dia niezaka nianatra tompoko. Izany hoe nianatra izany ianao io ary manana mari-pahaizana? Eny tompoko. Misy CV ny aminao? Dia any koa ireo mari-pahaizana? Ie, ireto daholo tompoko. Hum. Tena midera anao aho ka. Ary olona tahaka anao izao mihitsy no ilain'ny orinasanay. Zao e, raha vonona ianao a, dia tongava miasa aty aminay rahampitso. Zany ve tompoko? Ie, ary mba mifalia amin'izay moa e! Misaotra tompoko, ilay Andriamanitra manankarem-pahasoavana anie hamaly fitia anao. Eny ary, dia mandra-pihaonana dia rahampitso ary a! Eny tompoko. Hay tonga ndry! Nanahoana ny tany? Voaray niasa ry Neny a! Zany? Ah! Misaotra anao Andriamanitra o! Dia ahoana? Tantarao hoe e! Ando any amin'ny efitrano fatoriana dia tantaraiko an'i Neny tsara ka! Ody ô! Mandrosoa ô! Manahoana ianao? Ohatra e! Ary tombolenao ihany! Efa hoe tsy mandray olona manana fahasembanana hoa zay! Hay efa ato ianao? Manahoana tompoko? Zao a! Miasa ato izy manomboka androany. Ka io ve hahavita ny asa ato monsieur le directeur a! Tsy ianao no mandidy ato e! Manatanteraka fotsiny ny anjara asanao dia zay! Izy an no manolo an'i madame Vero, chef comptable ato amintsika izy manomboka androany! Mazava? Eny tompoko. Dia matoky ny fahaizanao sy ny fahazotoanao aho zany an! Eny tompoko dia misaotra indrindra. Eny ary. Ody ô! Bonjour monsieur Tale. Bonjour ianao. Mandeha tsara ny asa? Eny tompoko. Fa hay ve ianao ity ka tena tovovavy tsara tarehy tahaka an'izao e? Monsieur Tale koa za manao izay mahamenatra ka. Tena marina e! Sady tena voafehinao tsara le asa ka! Zany e! Misaotra betsaka! Tena marina ny teninao fa tsy tokony ho fiantrana na fitserana fotsiny ihany no omena ny olona manana fahasembanana fa afaka tolorana ny sahaza azy ihany koa izy ary jerena amin'ny talenta izay ananany. Dia tena resy lahatra amin'izany ve ianao Monsieur Tale? Tena midera anao aho ary midera ny fahaizanao ihany koa. Mankasitraka indrindra fa niara-niasa taminay fa tena tsara ny asanao hatramin'izao aloha. Ndry, hay efa ato ianao? Ary inona ity mahalasalasa saina? Tsy haiko ary Neny fa ohatry ny raiki-pitia amin'ilay mpiasa vaovao ampiasana izany aho. Izany ve anaka? Mba manao ahoana loatra re izany tovovavy namoha ny fitiavan-janako natory izany e? Any izy any ry Neny a! Mahafatifaty sady manam-pahaizana e! Koa inona no andrasana fa tsy velesina ny vy dia ny mafana e! Dia raha tsy mety izy dia ahoana ka? Olona toa an'izao Rado a! Asako, iza no mahalala ry Neny? Eritrereto ihany aloha e! Eny ary, ao fa ho andramako ry Neny a! Izay, mahita ny soa. Bonjour Mino. Bonjour Monsieur Tale. Mety ve raha mba miaraka misakafo isika sy ianao ratoandro? Misy antony manokana? Aa an ka, tsy misy fa mba te te hiresaka aminao fotsiny aho ka. Ay, eny ary e, tsy maninona ka. Anao hiasa kely aho dia teneniko ianao rehefa handeha tsika a. Ie, eny ary an e. Ary inona no hosotroinao? Tsy maninona atao jus tara. Ary inona kosa ary no haninao e? Aleo ary misao e. Ary ny anao inona ka? Aleo ataoko mitovy aminao ihany ka. Fa inona aloha le resaka tompoko? Aleo aloha tsy vita ary. Azafady, ataovy huit-cent anankiroa an, dia jus tara iray, iray tavoahangy, dia vin iray vera. Any an! Fa inona le resaka tompoko? Ohatran'ny mitaintaina be zany an! Ataovy hoe rado fotsiny moa e! Any ampiasana ihany izany tale izany. Fa zao ry mino a! Mihaino anao aho tompoko! Vao nahita anao aho dia tsy haiko fa toa ohatran'ny misy hery hafahafa izany ato anatiko ato e! Hery hafahafa ahoana? Tsy azoko a! Hery mamono fitiavako ity anao re izany ry mino a! Tiako ianao ry mino a! Ary tsy misy tovovavy afa-tsy ianao mihitsy no namborahako fitiavana hatramin'izay. An! Tsy Rado a! Diso fiantefa ny fitiavanao. Vehivavy maro eran-tanàna io ty ve dia za ve ny safidinao? Tsy mendrika anao aho Rado a! Fa manahoana kosa e? Satria ve hoe ianao vehivavy manana fahasembanana dia hoe tsy mendrika ho ahy? Tsy sakana amin'izany mihitsy ny fitiavana ary mino aho Tiako fotsiny ianao an, dia vonona hampiakatra anao ho ravako ny tokantranoko aho. Matahotry ny hitia Rado an. Satria nahoana? Tsy ho tia anah mihitsy ny fianakavianao e! Ka tsy te hahazo aretim-po intsony aho amin'ny alalan'ny fanilikilihana. Za anie hoa hanambady anao ry Mino e! Mba raiso re ny fitiavako e! Ahh, aleo ary aloha izaho mba hieritreritra kely kosa e! Eny ary e! Miandry aho fa aza atao ela loatra raha izany aza. Hay tonga ndry! Efa misy rano mafana ato an! Ah, misaotra ry Neny a! Fa loza anie! Loza inona indray retsy a! Tsy aho hono tale anay dia alainy vady nge hono za ry neny e! Zany ve retsy dia ho loza fahasoavana be avy amin'Andriamanitra izany ve? Ka matahotra ry neny a! Sao dia hoe hanadala anah fotsiny izy? Olona ambony be ve ry neny dia tia anah? Fa hono hoa aloha e! Manahoana anefa ndry? Mba tia azy ihany ve ndry nefa? Ie! Tiako izy! Dia izao ary e! Reketo aloha, nefa na izany aza mila fitandreman-tena tsara ndry a, tsy manaonao foana, dia ankino amin'ny Tompo fa raha anjaranao tsy maintsy tanteraka foana e! Fa eo aloha fa hijery laoka aho retsy a! Eny ary ry Neny a! Tena efa natahotra aho hoe lavinao ny fitiavako. Zany e! Dia hatraiza izany ny halalin'ny fitiavanao ahy ka? Ny halalin'ny fitiavako? Ohatran'ny halalin'ny ranomasina. Zany e! Dia rahoviana izany ianao nankany aminay? Aleo kosa aloha mba any aminay voalohany e! Mamanay efa maika be hahita anao. An! Dia mety ho tia anah ve izy? Tiany ianao malala a! Tsy te hody mihitsy aho satria mahafinaritra be anay eto anilanao. Humm, fa tsy aleo aloha ve mody tsika e! Sady ny orana ange jereo fa ho avy e! Ndao ary e! Aleo aloha ampiripirimina ny trano f'efa ho avy izay ny vahiny. Izay tokoa fa misy tomo feona tomobile ao an-tokotany. Tena ry zareo mihitsy. Tonga izay ry Neny a! Hay, mandroso ary e! Manahoana tompoko? Manahoana ianao? Izy ve no izy Rado? Eny ry Neny a! Izy no malalako. Andriamanitro ô! Loza! Neny! Fa, fa maninona Neny e? Aoka ise ny tanany Rado a! Mandehana haingana ianao maka ranomanitra aloha. Mbay! Avelao ny tanako! Lasa mandeha any. Hay! Ary mody torana fotsiny kay ity maman'i Rado ity a! Ty le ranomanitra ry Mino a! Avereno any iny i Rado a! Tsy iny ilaina fa ny fisarahantsika no ilainy. Lainga izany e! Fa, fa inona izany ry Neny a? Fa ahoana? Tsy mila an'io aho e! Aleo handeha Rado a! Andao ary fa ateliko ianao e! Tsia a! Vonjeo ny reninao, mahita lalana aho. Tsy tiako izao ataonao izao ry Neny a! Tsy raharahako, tsy mila an'io aho. Rehefa tsy tian'ny olon-tiako ianao a! Dia aza manantena ny entana intsony koa. Mandehana, izay iray tianao na izaho na izy. Ndry! Ary toa tonga sahady. Tena kivy ary Neny a! Mafy rehefa manana fahasembanana Neny a! Andray! Fa nisy inona re anaka tany ô? Tsy tian'ny renin'i Rado aho Neny a! Zao ary e! Aza miraharaha an'izany ianao. Rehefa izy no tia anao an, dia ataovy milamina ny saina. Mivavaha ho azy. Tena kivy ary Neny fanginana aho Neny a! Mody o! Manahoana ianao? Iza no tadiavinao izay azafady? Ato ve mipetraka ilay kala manana fahasembanana iny? Ha! Fa iza moa ianao no sahy miteny ny anjanako toy izany? Maman'i Rado aho, ary ataovy mipetraka tsara ny zanakao mba tsy hanadala ny zanako. Zao an! Ny zanakao teneniny! Sady tsy hifamaly amin'ny olona ohatranao izany aho! Olona adala! Iza no lazainao fa adala? Sao dia ataoko mahita eo ianao tsy mahalala an'i Clara! Eo ianao fa lasa aho e! Ho hitanao koa izany. Ça va ndry e? Ie, ça va. Mino aho, mamelà ahy. Fa inona, fa ianao angaha moa naninona e? Tsy misy fahadisoanao ireny. Sady marina ny anazy. Atao inona moa izao vehivavy manana fahasembanana izao ka? Ka tsy izy ange hono ny hanambady anao fa za e! Tiako anie ianao ry Mino e! Rado a! Aleo faranana dia mbola tsisy maratra. Aa! Tsy manaiky an'izany kosa aho e! Ka tsy mety tsony! Hita mamanao hatramin'ny tranonay nge e! An! Dia inona no nataony tany? Nila atao mamanay tao iziko. Ah! Ataoko mahita iny androany. Petra tsara Rado a! Aa! Renao anie iny e! Ao ianao e! Shh! Fa inona moa izany nataonao izany ry Neny a? F'inona no nataoko? Naninona tany an-tranon-dry Mino tany ianao ka? Teny azy fotsiny aho mba tsy hanelingelenana anao intsony. Iny ve ny alainao vady? Iny hahakarakara anao? Iny hiteraka? Ohatry ny tsisy vehivavy intsony eto Antananarivo. Mitandrema ianao ry Neny a! Raha mbola manelingelina an'ireny olona ireny ianao a! Dia efa miteny tsara aminao aho zay fa dia hahita anah ianao. Tsy raharahako e, ze ray tianao na izana iny, tsy mila an'iny aho. Eny ary. Efa zaza mitonatonana mihitsy. Ho hitanao kely. Allô Nivo? Mba mandalova aty an-trano akia fa misy zavatra ilako an-dry maika dia maika. Misaotra. Mody ô! Ah Nivo, mandroso? Bonjour ndry. Ka inona hono tsy maman tale ahy kay azafady? Mipetrapetraha aloha dia mazahoa toerana fa haka jus hosotrointsika e. Ah, zao ki le fiaraha-miasa. Tsy fantatry ndry nga ny fiarahan'i Rado sy Mino re? Ah, fantatro tsara ka. Ie, de zay le izy hoe ataovy ze fomba rehetra hisarahan'izy ireny na amin'ny fomba inona na amin'ny fomba inona fa tsy tia an'iny akia za, ndry no tiako, nga ndry tsy tia anazy? Tiako izy fa izy tsy tia ako. Ataovy akia ze fomba hisarahan'ireny na amin'ny fomba inona na amin'ny fomba inona fa omeko vola ndry a. Vitantsika izany e! Mba asio avance kely kosa aloha e! Oadray! Raha ze vola ananantsika e! Fa andraso alaiko vetivety. Ty ary e! Hay, mba ampio kely kosa ity ry madama fa ty kosa ve dia mba mahampy a! Mandehana aloha fa ny asa vita ny ifampitsarana e! Misaotra ary fa amin'ny manaraka atao misimisy a! Aody re ry Jao a! Ah, ny malalaka marina. Etsy aloha bisous e. Ah, mbay tampoka a! Za indray ianao. Ianao ity ve dia tsy tia anah mihitsy e? Zany hoe mba bandy beau gosse ihany e! Ah, avelao any aloha izany fa izao e! Misy asa ho anao. Asa inona? Dia mba be karama? Raha vitanao ve ny asa tsy ho be ny karamanao e! Ah, lava be zany fa inona aloha le izy e? Ka misy sipa zay hoa any, tsy tian'ny maman'le talehanay koa le izy sady le sipa koa ne manana fahasembanana Tsy e! le, dia dia inona ary no idirako amin'izany e? Ka ialahy mba mampiresaka azy dia mikitikitika ny volony sy ny tanany. Ohatran'ny tsara koa izany an! Dia aiza no anaovana azy? Zao e! Ho asaiko any amin'ny restaurant izy an! Dia mandrapa tongako aho elah manao fihetsika rehetrarehetra fa zaho maka sary aty ambadika fotsiny. Ohatran'ny mety kosa, na zany na zany asio avance kely aloha atao sakafo fa tsy. Ity ary e! Le ty ty fotsiny ve e? Fa Ampio rehefa kely vita fa ny tsy. mission dia mahazo be fa inona ary ity e? Ok ary e, zay zany ko. Dia etsy aloha bisous kely e! Bisous aloha. Ciao, bisous inona koa? Le, dia ok e! Bonjour ndry. Bonjour, fa ndry nandroany ki tô mba falifaly be amiko ndry a! Rehefa nandinika sy nieritreritra akia za dia tsy mety mifankahala ka mifona amindry ki za. Andao hihavana amin'izay, manaiky ndry e? Manaiky aho ka! Sady sitrak'Andriamanitra koa anie izany mifankahala izany e! Eny ary akia, dia misaotra betsaka. Ka mba ho valin'izany dia mba asaiko akia ndry mba hiaraka hisakafo amiko a! Rahampitso atoandro raha sitraky ndry. Mety ndry e? Ok izany e, sady rahampitso koa anie tsy miasa e! Ok ary e, dia mitambana amin'izay ary tsika sy ndry a! Eny akia! Hifandray tanana ary a! Aleo aloha hikomandy jus kely aho fa tena maina be mihitsy izany tendako izany. Efa io mipetraka io izy an! Dia avy eo ianao mankeo aminazy dia ataovy daholo ny mission rehetra rehetra dia za makamaka sary aty ambadika aty, zay an! Ok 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 ok. Bonjour ndry, afaka mipetrapetraka? Ie afaka mipetraka ka! Misaotra. Tsara ery nge zany peratrao zany e! Ao hoe jereko. Ramose a, aza tazomina mafy be kosa ny tanako e! Ay! Azafady ary e! Oay! Ary mitovy amin'ilay rojo e! Tsara be! Oay! Misy zavatra ny volonao, ao alako! Aiza koa izao izay zavatra eo? Ny anao ny tananao ary mikitikitika any amin'ny tsy falehany amiko. Aleo ianao miala teo ramose ka! Ianao koa dia masiaka a! Eny ary e! Andeha rehefa tsy tianao e! Malala tsy tiana koa ny aty. Hey, azafady akia fa tara be za. Andao commandio zay tian-dry sak zay sakafo zay tian-dry e! Ie, sady tena efa noana mihitsy ary ny Nivo a! Fa za miantoka ny rehetra an! Dia misaotra mialoha kia a! Bonjour, saika mpanao sonia tale azafady. Hum, ary ianao ty hoa lasa mihetsiketsika be zany tato ho ato e! Ka noho ianao daholo ange nanaovako an'izao rehetra izao e! Tsy azoko, noho izaho ahoana? Inona no idirako amin'ny fitafinao? Tsy haiko hoe modianao fanina ve sa tena tsy hitanao mihitsy ny fitiavako anao? Ny fitiavanao? Angamba mety diso fitoerana izany fitiavanao izany matoa tsy hitako mihitsy ka! Ka tsy halanao ve za e! Toy izay iny kala manana fahasembanana iny, iny koa ve dia hahavita hikarakara anao? Hein! Te ho voaroaka angaha ianao ty ka! Avereno farany izay teny izay fa dia mahita amiko ianao a! Eny tompoko. Taty iny taratasy iny. Ody ô! Ah Nivo, mandroso kia! Tray mahafatifaty ery kia mijery an-driko. Tsy haiko mihitsy hoe pahana ve ny mason'iny zanako iny tsy mahita ny hatsaran-tarehin-dry eo am-piasana ao. Tsy fantatro mihitsy hoe naninona loatra. Hita fa ohatran'ny azon'ody mihitsy ny nenareo. Fa reto aloha ny vokatra e! Ao hoe hojerena? Tray! Tena hain-dry tsara ny nanao azy, tena mety be amiko kosa e! Dia mba ataovy matevitevina kosa ny karamako a! Sady zao zao nanakarama olon-kafa mihitsy no nanao an'io. Zany ve? Andraso ary aloha fa ho alaiko e! Ty ary e! Dia misaotra betsaka. Ah! Misaotra betsaka madama fa tsarovy foana rehefa mba misy asa ohatr'izao a! Eny ary e! Fa andraso aloha avoakako ianao sao dia lanin'ny alika ao am-bavahady ao. Izay a! Ie, veloma madama a! Tena fetsy ratsy mihitsy ilay kala Nivo tsy vanona ity a! Aiza ka mampiditra entana vaovao foana isan'andro ao an-tranony ao nefa ny karamako tsy omeny akory. Ataoko mahita ahy ianao androany. Sady izay na oriko eo amin'ny takolaka aza tsy omenao anah akory an! Hifankahitsy-tsika ry Mikala Nivo ba. Ba efa tonga ato ianao? Ty misy taratasinao nisy nanatitra teo. Taratasy inona ity? Ah, tsy fantatro mihitsy. Andriamanitra ô! Loza inona ity? Fa misy inona e? Tena tsy misy tandroka ny ratsy ry Neny a! Ao e? Andre kiaky ianao za nge efa miteny anao foana e! Ny harenanao fotsiny no tiany ho tavanina, vehivavy tsy faka taranaka ireny, tsy haiko hoe mpahana ve ianao sa maninona, ireny no hitonatonana anao. Marenina ry neny a! Lasa aloha e! Ndeha ho aiza ianao? Lasa e! Tena nahavoa ny tetika marina. Tsy mahalala an'i Clara a! Rado, toa miverina sahady, fa tsy vao teo ianao ve ny teo e? Aiza Mino? Hay! Mino a! Tadiavin'i Rado ndry! Fa misy inona Malala? Fa inona ity? An? Fa inona mahatezitra anao? Jereo ny ao anatiny e! Jereo iny! Hay! Andriamanitro ô! Fa inona ity Rado a! Za mbola tsy namitaka anao ary tsy hamitaka anao mihitsiny! Mpandainga tsy vanona ianao e! Tsy faka vady! Izany ihany no mahatonga anao olona manana kilema tahaka an'izao. Lasa aho, tsy mila anao intsony aho. Ary tsy mila anao any am-piasana intsony koa aho. Veloma anao mandrakizay. Rado a, tena tsy fantatro aho momba an'io. Neny a, vita hatreo ny amiko. Tena ilay sekreteranay iny ny anton'izao. Very aho Neny a. Mangina anako ô. Aoka izay. Efa miteny aminao aho fa Ny marina tsy maty izany. Minoa an'Andriamanitra. Eh ranona! Fa ahoana ity famitako ity e? Vita ny mission dia tsy fantatro zao. Aiza ny karamako? Ka nofitahan'ilay ramatoa araka inona no omeko anao eo e? Hitako daholo anie ireny zava-baovao novidianao ireny e! Fa za nga tsy mikarama aminao? Dia raha mikarama, omeo ny volako fa tsy. Ka tsy hanome aky inona nataonao eo e? Zay ny teninao farany, ho hitanao eo ary zany, hifankahita isika. Jao, fa inona ataonao aty? Lasa ianao mandeha any ka, ho tsoko vonjeo eo a! Zay mihitsy ny ilaiko. Monsieur Tale, mivoaha ianao tao! Fa misy inona? Ary ialahy zany ohatry ny fantatro a! Fa inona ny tavolà ty e? An? Mandehana any ianao ry Jao a! Mandàna mandeha any ka! Ah, ok aloha Tale a! Tale koa zany tsy! Io sekreteranao io daholo anie ny anton'izao e! Marina ve zany ry Nivo? Lainga izany Tale a! Hum! Za ndray no mandainga? Io no nanakarama hampisaraka anareo ry Tale a! Izy sy ny reninao dia tsy nomena ny karamako. Nefa izy nahazo vola be tamin'ny reninao. Ny reniko sa ny fitiavam-bolanareo sy ny fitiavan-tenanareo ka! Zao dia zao a! Lasa ianao mivoaka any! Elah koa! Lasa elah mivoaka any! Tsy mila ny lisany eto aho! Lasa hoa lisa mandeha any a! Dia ahoana ny karamako? Lasa mandeha ihany dia efa miteny tsara zay a! Lasa hoa! Hifankahita tsika ry Nivo. Tsy mila Ary ialahy ry tsiny Tale, koa. hihaona koa tsika, mbola hihaona tsika. Lasa nareo e! Lasa a! Lasa hoa mandeha any, tsy misy mifompony izany. Lasa! Tsia! Mandreraka! Hay ve nisy an'izany zavatra izany e! Za fa nandalo teto fotsiny. Lao re ny lasa mihitsy ka! Eh! Tena malahelo an-janako aho izany. Mba manahoana ary izy izay? Teraka vavy kely hono ry zareo. Tena tsy zakako intsony izany alaheloko izany fa handeha aho ka! Tena handeha mihitsy. Hody rankizy a! Misy olona izany? Ary ohatran'ny feo an'i Neny a! Aleo hoe jerevako any e! Neny! Hay! Rado! Fona aho Rado a! Mifona aho e! Tsy nety nataoko taminareo hatramin'izay. Diso aho e! Diso aho Rado a! Mamelà ahy! Mitsangàna ry Neny a! Mandrosoa aty an-trano e! Mifona aho mino a! Efa ela anie izany Neny namela an'i Neny e! Tsy mitana alahelo amin'i Neny izany aho. Mifona aminao aho mama mino a! Avelao re ny lasa homba ny lasa e! Ny ho avy banjinina. Jereo, io zafikelinao io! Ntso! Mahafatifaty ery izy izany! Iza ny anarany? Fanomezana sarobidy ry Neny a! Ary tsy maninona ve ny tongony? Tsy sembana ve izy? Ny fahasembanana anie ramatoa tsy manaranaka izany e! Tena menatra anareo tanteraka e! He! Anafarako ny olona sy ny taranaka fara aman-dimby fa hay tsy azo ahilikilika ny olona manana fahasembanana. Afaka miteraka, afaka mitaiza, afaka miasa, afaka misahana izay andraikitra sahaza. Ohatranao ihany ny olona manana fahasembanana. Tapitra teo ilay tantara indray miseho mitondra ny lohateny hoe Ohatranao ihany, izay nolalaovin'ny Afam Antananarivo. Manan-jo mitia sy ho tiavina ihany koa. Diso ianao raha mihevitra fa tsy afa-miteraka izy na koa sampona ny ankizy. Ohatranao ihany, manan-jo tanteraka. Ohatranao ihany, ny vehivavy sembana. Ohatranao ihany, manan-jo tanteraka. Ohatranao ihany, ny vehivavy sembana. Aza mifanilika zany e. Vehivavy sembana anie ka mahavita an'se. Aza mifanilika zany e. Nofo sy rà samy mena eto ambonin'ny tany. Aza mifanilika zany e. Mitempo ihany koa samy manana fo ô. Aza mifanilika zany e. Vitanao ka vitany koa. Afaka mifehy ny tokantrano ho renim-pianakaviana matotra indrindra. Afaka mitaiza, afaka miasa, afaka misala izay andraikitra sahaza. Ohatranao ihany, manan-tso tanteraka. Ohatranao ihany, ny vehivavy sembana. Ohatranao ihany, manan-tso tanteraka. Ohatranao ihany, ny vehivavy sembana. Aza mifanilika zany e. Vehivavy sembana anie ka mahavita azy e. Aza mifanilika zany e. Nofo sy rà samy mena eto ambonin'ny tany e. Aza mifanilika zany e. Mitempo ihany koa samy manana fo ô. Aza mifanilika zany e. Vitanao ka vitany koa. Hitantsika amin'izany. Eka, eka, eka. Dia misokatra ho antsika vehivavy sembana rehetra rehetra ihany koa. Afam, fikambanan'ny vehivavy sembana, efa misokatra manerana ny Nosy.